Sotra tsika rehetra mbola misafidy dia niaraka aminay eto amin'ny Dreamin ny tapany faharoa ny LGT no rahantsika manomboka eto a dia vitantsika io ihany koa Godlib ny miaraka amiko anao ry nao dia mipilipily mpijery Godlib zany hoe le vahintsika atao marina dia aleo aloha tantaraina le izy zany fa manaraka angamba zavaina alika netiko tao alika netiko tao fa ohatra nikorotana be le dala dia mbola hoe izy fa manaraka izy ampiakarintsika ihany satria le izy isaky anresaka an'le oabolana momba ty fiainam-pirenena ty misy moa zany le fitenitsika hoe nadika amin'teny frantsay le izy fa mety an'le izy eto amintsika hoe mivovony alika fa ny sarety mandeha ihany satria fantatritsika nay any ambanivohitra ara dia rehefa mandeha ny sarety dia misy alika mivovoa be deaibe tokoa manaraka an'le izy fa ny tsy hitovizany amin'ny any ivelany a ny alika any ivelany tsy ti an'lay fandalovan'le karavanina zany satria manakotaba azy fa ny ety rehefa tena zohintsika dia misy alika maromaro manaraka ny sarety ka rehefa sarety ara-dalàna tsara dia ny ombony mandeha ho aloha dia ny sarety manaraka teo aoriana dia misy alika maromaro naiza naizy io misy sarety sy omby dia tsy maintsy misy alika ary zavatra tena mahavariana moa reny zavatra reny zany fa ny efa-piopy alika mahafantatra an'la izy dia misy mivovoa ny alika andalovana amin'la toerana andalovan'la sarety zay ny saika ho resahana teto fa le alika tavela ombany eo fa mbola hiakatra etany izy amin'ny manaraka fa fandalovantsika moa zany dia masolavitra mivadika na izany aza dia masolavitra mivadika ihany no arahantsika zao ehe ohatra ny voadiniky tokoa fa ohatra mbola tsisy mpanohany ny masolavitra mivadika iny aka dia manao antso avy aminareo zay tianaonany izy iny a fatra lah ohatra nefa nazo sardinina anyaninnyanah zany raha ohatra mba misy movitipainana ohatra n'zany any dia mba afaka ee masolavitra mivadika moa dia fijerena ny zavatra amin'ny fomba mivadika satria treize mai androany dia kely sady mafonja zay eritreretin'ny olona maro amin'ity androany ity hoe manahoana tokoa moa ny tantara soratana momba n'ity fiainam-pirenena ity satria raha tany aloha tamin'izahay ohatra tamin'ny roa amby fitopolo zao zay classe de dixième tao amin'ny collège saint joseph atao ambatondrazaka dia le mpampianatra y madame françoise tonga ny tamin'ny folo maraina teo eo indreny eny ny mpianatry ny collège teknika zay naheno afatra avy tyantananarivo zany hoe midina an-dalambe tsika ianao ohatra zany dia tamin'izany ny voambolana ny asa dia hoe rotaka zoama sy ny sisa dia tamin'izany mbola misoratra mihitsy ny tantara hoe misy ny korotana sy ny rotaka tamin'ny roa amby fitopolo dia niova ny fitondrana satria nanao kabary tsakitsaky zato arivo teo amin'ny treize mai zany ny filibera tsiranana dia hitantsika ny sary teo ary isaorana be diabe le sary mahafinaritra dia noraisy ny gabriel ramanatsoa ny fitondrana nanaovana directoire na transition i général manatsoa tamin'izany angambany raha tsy tisoako dia mpitatana atao amin'ny gendarmerie izy sady tao amin'ny état major izy zany dia tsy maintsy ho zay mitovy foana aloha zany fitranga tantara mitovy a fa za kosa tsy mba manaiky an'le hoe fiverenana foana ny zavatra mitranga eo amin'ny tantara fa rehefa mankatia horindrina amin'izay ary nanomboka tamin'ny taona araky amin'ny sivifolo ohatra misy mpanoratra tantara ve dia manoratra tantara izy zany dia rehefa ampianarina ny ankizy zany dia asaina miteny amin'izay zany ny ankizy ikoto tsangana dia mitantara amin'izay ikoto tamin'ny raiky amy sivifolo tompoko dia misy nykorodana be dia nankeny amin'ny treize mai ny olona dia tamin'izay tompoko dia lasa zavelibera tompoko ny lasa filoham-pirenena teo fa dideratsiraka tompoko lasa nytsoaka dia tatiorina tompoko dia le fomba hitantarana an'izay zany a tsara ihany no mazava tsara amin'ny resaka fampianarana satria manomboka any amin'ny klasy alohan'ny anaovana cp rehefa mianatra amina cg dia tokony mianatra ny tantarany madagasikara ka eo indrindra zany ny tena olana sy baraingo be apetrako satria efa misy ministera amin'izao fotoana izao inona no soratana sa rehefa ohatra zany zao ny ankizy adinina zany mikasika ny hoe tantarao ny fanankanana ny fanjakana malagasy tamin'ny taona efatra ambyfolo sy roa arivo tamin'ny voalohany tompoko dia nisy ny ramato kristina zay nitatana ny anteny mieram-pirenena voafidy izy tamin'ny isam-bato fito amin'ny fitopolo fa nanahirana tamin'izy io tompoko zany hoe ny ankizy ho ampianarina zany eo arakarak'la fomba fandratana an'lizy hoe ahoana hoe ka tamin'izay tompoko nanahirana any satria le lalàna fa efatra amin'ny dimampolo lalàm-panorenana fidianina an'la izy a
ohatra nanahirana ihany a dia nony avy eo a dia nivorivory tompoko ny PMP dia nanapa-kevitra izy ireo fa hoe angataka tany amin'ny atao cour constitutionnel le tantara soratana anaty boky mihitsy ho eritreretiko io hoe raha tiana androso ny ankizy zany a dia tokony misy boky tantara histoira zany hoe mpampianatra mpanoratra manoratra ny tantarany Madagasikara ho ampianarana ny ankizy ahafahany mivoatra satria telo ambin'ny folo mihandroany dia nampiova ny tantarany Madagasikara mihitsy ny 1372 dia tokony isy tantara marina ho soratana ka eo ilay adihevitra be mampianatra ny zavatra nitranga tamin'ny sivy sy roa arivo any ampianarana ve ny mpampianatra amin'izao mampianatra ny zavatra nitranga tamin'ny roa sy roa arivo ny mpianatra any ampianarana ve ny mpampianatra bokinina ny ampianarana an'ilay izy ary ministera ohatrany ahoana no namoaka an'ilay boky hoe ti zany ny ampianarana an'ilay ankizy satria raha ohatrany riza tahina zao tamin'ny 72 mbola tsy a mbola tsisy akory mbola tsy nisy mbola tsy tany amin'ntadanareo akory anao tamin'izany any mbola tsy nisy makeo fa dia rehefa anontaniana zany atỳ aoriana ny ankizy tsy niaina tamin'ny 72 a dia tokony mahay mitantarany tamin'ny 72 hoe teny katso ny fivorian dehibe a dia nihira tao nitarika mahaleo a nihira tao nitarika nanahary a ilio lalàna nandeha nitarika nankery amin'ny 13 mai sy le hoe rotaka le hoe korotana sy ny sisa ny fomba ambadika rehetra tamin'izany a dia efa hitantsika ny diatanandro manandafira kotiny iriana izay voasambotra ho an'ireo izay mahafantatra ilay anarana dia manontany eto izao dia mba alefaso amin'ny facebook eo na alefaso amin'ny message iza i Bakopoulos sy Sirepasy satria tamin'izay fotoan'izay zany dadanay dia niteny foana Bakopoulos Sirepasy le tia mercenera vazava any ivelany a dia iza ilay vazaha avoakany manandafy zay olona malaza be izy lasa ministra tao amin'ny fitondrana frantsay da teo rindrina zany zany hoe mahaliana ihany fa ny 72 mbola mipetrapetraka fa zay fantaniana apetrako zany zay a dia mba mety afaka mamaly ihany aloha tsika tompona andraikitra ny fampianarana hoe boky tantara ohatrany ahoana ny ampianarana ny ankizy tantara ohatrany inona no ampianarana ny ankizy ny ady hevitra ara-pôlitika eto amintsika zany dia tsy hahafahana mametraka tantara tena marina ie satria ohatra misy koa le fiandaniana matetika tsy matetika tadidinay ny anara-ministra rehetra taloha fa zao amin'izao fotoana mahay ve izy fa tena tsy any keo aho zao dia tena nanontany ankizy mihitsy iza ny anara filoham-pirenena ravalmana tena ankizy akaiky Antananarivo zany a dia rehefa anontaniana zany ilay ankizy a dia izay zavatra henineny amin'ny arabe kokoa no tadidiny a momba ny tantara ka zay no natongako koa hoe ny vahinina anao Gotliba amin'ity androandi satria za zay tena tia mianoka tantara mihitsy a dia mampalahelo azy zany ny ankizy eo amin'ny folo taona hatreo amin'ny roapolo taona eo amin'izao tsy nahafantatra ny 13 mai izy aloha anisan'ny tena enjany iny tsy nahafantatra ny 91 koa izy fa efa nahita ihany izy tamin'ny 2001 sy 2002 ny zavatra hitany a dia fidinana an-dalambe fanakorotanana fitondrana anankiray a dia fanonganana fitondrana anankiray a dia fiovana fitondrana misy tetezamita misy tetezamita foana teto a transition netin-dra manatsoa transition netin'ny ratsirahonana transition netin'ny andrajoelona dia miodikodina ohatran'izany dia rehefa tena mianatra ilay ankizy zany kivikivy ihany ny ankizy ampianarana ny tantara zany hoe taizanytaiza mbola resantsika any zay tantara zay aloha anatin'ny ho ianao a fa eto moa dia misy hevitra manokana mihitsy no tiana hoenona iantsontsika ny mpanao gazety aina ny irina raha tsy mazafy manao ny aina miaraba indrindra dia miaraba ny vahiny dia miaraba antsika ny atokantrano ihany koa ie mikasika indrindra n'ilay 13 mai zay no fanontaniana androany momba an'izay hoe 13 mai 72 zay a 20 taona lasa zay no nisy izany hetsika izany zay no nanontaniana ireo mpanaraka ny logité androany a nisy ny olontsotra nisy ihany koa ireo mpanao politika nanontaniana ny momba ny hoe nitondra vokadratsy sa nitondra vokatra soa ho an'ny firenena ny zay hetsika tamin'ny 13 mai 72 zay ho anao ve nitondra zavatra tsara na ratsy ho an'ny firenena ny zavantranga tamin'ny 13 mai 72 nitondra zavatra tsara fitiavatanyrazana tokony hoe ilaina zany lisy ohatrany hoe tsy anjakano ny vahiny fa sy mipitondra sy manao any ireny zany matoa ny olona nge misy zavatra mihetsika zany ohatrany hoe misy zavatra takiny zany tsy voatery korotana ny 13 mai 72 moa raha araka ny tantara eo amin'ny ataontsika hoe ny fomba fijery eo amin'ny firenena manontolo zany na any velany na eto teto amintsika moa indrindraindrindra dia zavatra tsy azo ny hidovirana zany satria mitondra mankany amin'ny resaka fanovana ka amiko aloha zany raha tombatombana sosotra dia hitako hoe nahatsara ny firenena ny fanovana nisy fivoarana aloha
satria ilaina ihany koa zany ny fiovaovan'ny fitondrany mba hiteraboka soa an'le taranaka maparana. Fiovana aloha zany a tsy maintsy misy ny karazana ohatrany hoe fifaninanana masina zany ao anatin'izay sehatra zay. Ny fitondrana teo aloha raha ohatra ka nisy ny tolom-bahoaka zany nahatonga azy ho ny kidi de ny manaraka azy eo zany ny tokony ampiseho zavatra tsaratsara kokoa. Ho anahy aloha zany de mitondra zavatra tsara ho antsika le izy, fa ny indro kely zany ho antsika le mpitondra zany, mpitondra fanjakana sy ny ao ambonimbony rehetrarehetra zany de ny tena mibahana ao anatin'ny zareo zany le fitiavam-bola be loatra fa tsy mijery le tandrazana. Nefa ny hatramin'izay zao ny olona ngezantsika rehetrarehetra zany mba niady ho an'ny firenena, ary rehefa mipetraka zany le fitondrana teo amin'ny firenentsika de tsy hitan'le le ho an'le le taty afara zany le fetiva le olona ngezantsika taloha hoe mba mipetraka anie hoe fa nahazo fitondratena ny malagasy de tokony mba mijery zareo hoe ho an'le firenentsika, mampetraka zareo zany hoe ny tombontsoan'le firenena fa tsy mijery ny tombontsoan'zareo. Problema any amin'izao le tombontsoan'le vahoaka, le vahoaka zany tsy jeren' zareo fa ny tombontsoan'zareo ambony any ny hitan' zareo e, de le majinika matsiaro mijaly. Le 13 mai aloha zany a mitondra fahafahanao antsika le 13 mai, ary mitondra fivoaranao antsika be dia be kokoa le 13 mai. Nefa zao le zao a tsy hitantsony, aiza zany le vahoaka amin'izao tsy hitantsony, tsy nahazo fahafahana tsony le vahoaka hoe hiavaka ny tolona ohatra ny taloha tsy mameny ny vokatra avy eo anatin'ny fonontsony izy a. Taloha ny reva nisy tsy ny de teto ny 13 mai teto ny olona rehetrarehetra nanao ny zavatra zay anina rehetrarehetra teto ny lahatra teto ny olona hoe nanambarany tao am-pony tsirairay mivoaka te de amin'izao le sa tsy hitantsony. Raha ny faniriny mpitolona tamin'izany de tsy nieritreritra izy hoe hitondra zavatra ratsy ho an'ny firenena ny etsika zay nataony mpiraitandrazana teto tamin'izany fotoana zany. Ankehitriny nefa tsy arakaraka n'izay tranga nisy tamin'izany no misy amin'izao fotoana izao, fa lasa mifanohitra amin'izany de alahelo no hitako hoe tahaka ny hoe sorona verimaina fotsiny natao ny mpiraitandrazana ny raha latsaka teto tamin'ity toerany ity amin'izao fotoana izao. Ny aratsy voalohany takiana tamin'izany moko resaka demokrasia, fahalalahana zao tsika mandrakiti ny androany mbola tsy azontsika zany fahalalahana zany, na isika samytsika malagasy na eo anivo ny firenen-kafa zay nanjanaka antsika hatramin'izao fotoana izao. Mbola tsisy demokrasia, mbola zanatany foana zany Madagasikara amin'izao fotoana zao hoe na ny premier ministre antsika ny araka dia amin'ny kabary ataony mbola miteny frantsay zany manambara fa mbola voazanaka tsika. Azoko ambara aloha dia fitiavatanindrazana, fangetahetana fahalalahana sy demokrasia no natonga ny hetsika namoizana mpiraitandrazana tamin'ny 2070. Noho izany a ny hevitra novoizina sy nanaovan'izy ireo sorona ny aigny a dia hevitra masina loatra ka tsy hiadinoina. Nitondra zava-tsoa ve ho an'ny tanindrazana? Eny, satria afaka miresaka izay amin'izao fotoana izao tsy manadino an'izany tolona nataon'ireo mahery fo zany zanaka sy mpiraitandrazana tamin'izany fotoana izany, kanefa kosa mbola tsy tratra ilay tanjona. Raha ohatra tsy teny fotsiny afa-tsy ny resaka demokrasia eto Madagasikara, ny fahalalahana amin'ny teny, ny fafahany voaka malagasy miserasera-nkahalalahana maneho hevitra na mpanohitra na mpomba ny fitondrana misy, dia ho izay hoe mbola anisan'ny zavatra heverinay ary tsy hamelanay hoverimaina ny raha latsaka tamin'ny 2070 sy tamin'ny vanim-potoana rehetra nanova tolona mpanafahana teto amin'ny firenena ny fitakiana hatrany ny hafahana manana sehatra anjakan'ny demokrasia eto amin'ny tandrasantsika, indrindra fa eto amin'ny renivohitry ny firenena. Tena ny ilaina mihitsy io raha ny tantaranaka. Io no azo lazaina fa revolisiona voalohany teto Madagasikara tamintsika nahaleo teny zany a. Marina fa nisy any taloha tamin'ny fitoranjanataniny ino moa teny zavatra maro isan-karazany ny mijerena ny fitakina fahaleovantena, fa hoa vao nahaleo teny tsika dia io ny revolisiona voalohany teny, satria nahoana nanova hatrany amin'ny fakany fitondrana teto, fomba fisainana teto vaovana fitondrana lindrindrindra, ary faharoan'izay a nahatonga ny miaramila eo amin'ny fitondrana, ary nagnapy izy nahita tsirony tomy fitondrana de tafapetraka to miaramila voaporofo zany tamin'ny repoblika faharoa ny directoire militaire de repoblika faharoa mora miaramila tany
zay zany no tany misy fivana ara rafo izy na mo zany fa zany ny mbola tatara te lava be zany dia na samana ny evin lava dia lava mitsy fa ny fitaratra no mahita ny raha jarisafa zay isokinjokiny le izy aloha ny fomba nitaizana ny olona zany ny tena olana teto Madagasikara raha le resaka hoe demokrasia moa ohatra manokana zany dia satroka raha tsy ampiasan'izany teny hoe demokrasia zany fa hitady teny hafotsika nazavana aloha inona le zavatra tadiavina fa amin'ny akapobeny a tsy tena ratsy ny tiako tenenina am'le hoe ratsy taiza ny malagasy le ratsy taiza io zany a le olona tompona andraikitra nandray ny fahefana sy ny fitondrana ka afaka ny zara fahendrena sy traikefa ary fitiavatanyrazana avy any aminy ho an'ny vahoaka zany tsy ampy zany tao anatin'ny tantara rehetra de lasa le malagasy zany le ratsy taiza io tsy hoe ratsy taiza le zaza maditry reny fa tsy ampy ny fomba nitaizana ny malagasy nefa raha ohatra ka tamin'ny taona 2017 ny olona anakiray niteraka 2020 taona zany izy zao raha ohatra izy nahatsapa tena ohatra anazy zany 8 taona teo eo tamin'ny 2017 nahatsapa mihitsy hoe nisy zavatra nihiratra tadiavina tsapako tamin'izay 8 taona nefany a 2020 taona ty aorianako a hitako hoe nihodikodina anao sy valy de boaty eto fotsiny tsika satria ny olona naka ny fitondrana na nahazo ny fitondrana na nomena ny fitondrana dia variana ny zavatra hafa dia tsy nipetraka le fomba nitaizana ka raha ohatra amin'izao fotoana izao a misy n'ilay hoe intellectuel na le ireo zay nianatra sy nandalina mitsoka ny ankabeazany fa ny atonotonony matetika tity kokohany hoe ny fahefana ny fitondrana be izy tsy atao safo be matsina fa misy ihany ny olona hoe nianatra sy tia mizara sy tena tia tanindrazana dia tsy ampy le izy nefa ny zavatra tokony tsy ho adinoana tamin'ny taona 2017 a enina tapitrisa tany tsika na fito tapitrisa no isatsika zao tsika zany a 2020 tapitrisa ary oviana moa malagasy ny nanao recensement raha ny tena marina dia 2020 tapitrisa no anytsika zao dia ireo olona mitombo tao anatin'izay fotoana izay zany raha tamin'ny 13 mai izy niteraka nandalo tamin'ireo korotana samihafa teto amin'ny firenena dia tsy mety mitombontsaina loatra zany izy ary raha niteraka izy tao anatin'izay fotoana rehetrarehetra izay raha olona zany tamin'ny taona raiky amin'ny 15 ohatra no nyvady dia niteraka ohatra izy a dia tao anatina korotanrotana sy tsy fitombotombena ny eritreritra loatra satria isaky ny 7 taona isaky ny 10 taona dia mikorotana tsika dia le génération rehetrarehetra zany raha tsy taiza dia nefany a tonga dia misy elanyelany be hoe nisy ny mianatra tany an-dafy dia nisy ny mianatra teto toerana nisy ny mianatra tamin'ny école d'expression française nisy ny mianatra tamin'ny sekoly fanambazana fototra malagasy ireo rehetra ireo no miaraka ho malagasy eo dia normal be hoe korotantsika dia le korotana zany io hitatsika io le amin'izao fotoana izao zany a raha zany nanontaninareo teny amin'ny arabe zany dia hoy aho hoe tsara ny eritreritra ny irina tamin'ny zavatra nitranga tamin'ny 2017 fa raha hatramin'izao a zero ny vokany tsy misy ininona le 2017 zany ohatra ny hoe afako maly hoe sao de le fomba fanatanterahana azy indray ara no tsy ne ny fomba fanatanterahana dia ny fahaizan'ny mpitondra nitondra foana io raha tamin'izany fotoana izany zany ohatra hoe ny olona mitondra fanjakana tao rinan'ny referendum nataony Gabriel Ramanantsoa dia nisy ny fanolorana ny fitondrana ny Ratsimandrava ny zavatra ambadika politika ny rirodrirotra tamin'ireny dia ny rirodrirotra ny zavatra tsy adinoantsika ihany koa zany na miresaka gendarmeria dia misy historika amin'ny gendarmeria izay efa nisy likiliky nanomboka tamin'ny raiky amin'ny 17 a tany atsimo a fa mirirotra io dia io lakolosy io mbola manena ao tramin'izao io dia io zany mbola tokony matematisantsika foana hoe fongarana tanteraka ny tena olana fa mbola tsy sahatsika zay satria batsorana ny tenenako eto fa na ny filoham-pirenenantsika ary raha nanontaniana tamin'ny zoma mandamindamina izy mandamindamina izy fa tsy te tena angarona ny tena olana hoe zao satria ny stabilité politika tadiavina afahana mampandroso arak'izay tandrify azy eo aloha dia ho ito eo raha manana an'la tena volonté politika izy atsoatsy hoe iverina indray ve ny tantara samba misy ezaka ataotsika zany mba itoy ny atao amin'ny twitter anao zany no afahantsika mifanerasera mivantana raha afaka mamaly le fantaniany gote any koa fa afaka mamaly ny fantaniana ho ianao ato a dia efa samy manana ny heviny a ohatra ny any rado a miteny hoe mitondra vokatsoa ary nampiova ny firenena ny tolona satria sady fitiavatanindrazana koa dia nefa ny eo akaikin'izay a dia efa tonga dia misy anytovy miteny hoe tsy hitako izay nentiny tolona tamin'ny 2017 dia afaka mbola samy manao hevitra moa zany tsika rehetra izay mahita mivantana ihany koa izay afaka miresaka aminay mivantana dia hiditra ao anatin'ny tranga isika satria izay indray zao ny manaraka ato a mety ho adinontsika kely izay resaka 13 mai izay a
Raha ohatra misy any moa ny afatra ireo ato anaty Twitter dia vakina tsikelikely eny any a fa misaotra anao iaina nitondra an'izay vaovao izay a izay fanontanian'izay ihany koa hiditra anatin'ny trangotsika. Spaghetti El Maleka, le spaghetti de la fiesta. Manolotra anao ny tranga. Mandrapio manko ma ny Jerry izay mbola hitondra ny fanandiadiana mikasika ny fanandiadiana iray izay hoarahantsika avy hatrany angamba dia mikasika ny ti zandary namoy ny ainy ity ary nitondra korontana ihany koa teo anivo ny zandary efa mety nyresahany godikely teo a hoarahantsika ny fanandiadiana. Zandary miisa efatra no voatendry hanao poste fixe atao amin'ny commune ambanivohitra Antsoa. Misy tsenany forona voatsiela atao ampandramama ka maro ireo olona mampiahy amin'ny tondra-pasimborona sady misy tsenan'omby tsy nahazo alalana ny forona atao an-toerana. Raika amin'izato kilometatra avarana andrefan'ny osy no misy hotsen'io ary efa misy ny fepetra ara-panjakana no raisin'ny komina sy ny distrika nafoanana izany talohana izao satria tsy ara-dalàna ary mety ho amboi-piona ny dahalo mpangalatr'omby ao ampandramama. Raha teo ampanaovana fisavana an-taratasy ny basy ireto zandary no nisy nitifitra tampoka tamin'ny basim-borona ka lavy tamin'izany. Ny zandary klasy ambony Rafidy Manantsoa ary naratra kosa ny zandary prinsipaly klasy faharoa Tahintsoa. Samy miasa ao amin'ny brigady Masoa Iosy izy ireo. Teo amin'ny tratra ny tandrify ny fony no tena voakasiky ny bala ka nahafaty ilay zandary klasy ambony. Mitondra basim-borona izy dia mampiahy ahy zany satria normalement zany basim-borona tokony hisy alalana zany fahazaoan-dalana mitondra azy. Matetika moa any ambanivohitra be ireny moa misy le hoe basitrika moa fitenenana azy, zany hoe tsy nahazo alalana akory a dia efa misaky zany hoe mividy an'le basy ary mampiasa an'le izy ary mitondra azy dia manera-paranta. Ny alatsinainy teo no nataotao Iosy ny fanomezam-boninahitra ny nofo mangatsiaka n'ilay zandary namony ainy araka ny fomba mahamaramila talohany hitondrana azy tany antandrazana. Nomena ny maroboninahitra chevalier de l'ordre national la titre posthume ilay zandary lavamperinasa efa mizotra ny fanajajiana fikaroana ireo navanidoza amin'izao fotoana izao. Raisin'ny zandary any an-toerana zany hoe mitady zay nahavita ny fitadiavana izay olona zay nahavitany. Efa mandroso satria tsy maintsy misy ny famotorana zany mahakasika ny tranga io ary tsy maintsy misy zandary maromaro zany mobilizena zany ampiasaina zany mba satria araka teneniko. Efa nahazo fitsaboana atao amin'ny hôpitaly be fianarantsoa kosa ilay naratra ary tsy misy atahorana ny ainy. Manoloan'izao tranga izao dia mitombona ny asa fampandrian-tany izay kasain'ireo zandary atao. Tsy matahotra mpitandro ny filaminana intsony ireo olon-dratsy mahasamy tifitra azy ireo. Anjatony mahery ireo zandary nalefa tany atsimo anatevin-daharana ireo izay efa any hamongotra ny trangana halatr'omby. Sikaritra ihany koa fa tsy tokony ho anjara asan'ireo zandary samirery ny ady amin'ny asan-dahalo. Tafiditra amin'izany ny ministeran'ny fiompiana izay misany ireo veterinaira mpanaramaso ny omby, ao ihany koa ny ministeran'ny atany izay miay ireo delege amin'ny taratasin'omby. Anisan'ny vaovao iray voaray riva teo ihany koa moa izany ny fidirana efa andro maromaro izay nisy an'ity korontana tany Ambosary Atsimo ity a izay nidivana fokontany anankiroa alatr'omby no atao hoe fiatombohan'izy ity somary no heveriny hoe asan-dahalo a kanefa dia lasa fifandroritana eo amin'ilay fokontany roa no zava-miseho amin'izao fotoana ary dia misy ny fanampiana izay tsy maintsy nalefa any an-toerana satria dia misy no manarivony maro no tsy manana trano intsony ao amin'ny faritra io a anarivony ihany koa no tsy mahita sakafo intsony a mbola isy ny sary sy ny fanandiadiana bebe koa mikasika an'izay ho azontsika ety any rampitso. Raha nyresaka le any atsimo aloha zany io zany efa hitantsika ihany tamin'ireny fotoana nyrongatra be ireny le izy ny tena olana atao anatin'ny fandraisana andraikitra tamin'le izy a dia le zavatra atao sy ny fanazavana fa ny serasera ho an'ny vahoaka ny raha ny tena marina tsisy dikany fa le tena asa ny tena asa fa isika zany ohatra ny lasa ny resaka loatra hoe isaky ny misy pa mipoaka indre mandeha basy dia conférence de presse bo misy olona maty ny conférence de presse tsy dia olana ny vahoaka afaka homena communication na resaka tsotsotra fa ny asa ny toerana ny tena ilaina fa maratra ny any atsimo amin'izao fotoana izao a dia rehefa misy zavatra atao zany entreprise na zavatra hoe fampandria-tany a dia tokony misy ihany koa ny filazana fa hoe resy na manao constat d'échec zany ny olana amintsika dia izay le fitaizanana mipetraka teo le hoe hatramin'ny 72 sahirana mihitsy tsika gasy miaiky manaiky hoe tena tsy tafarangaha ohatra ny hafabaraka nga tsika raha miteny hoe tsy nety tsy nahairanga zay a amin'ny zavatra be dehibe a zay tokony hahafahantsika manana an'izay fanetreteny zay
fa ny kabarintsika rehefa conférence de presse, rehefa miteny amin'ny télé, rehefa miresaka amin'ny radio, dia mambomboatra foana, mandamindamina foana miteny hoe ka tsy izao zao amin'izao fotoana izao fantatrantsika efa tsisy touriste loatra toky eto amintsika, efa tamin'ireny nisy an'ilay resaka le fitsaramba-hoaka ireny na hatra any Varatrany, hatra any Nosy Be, hatra any Tomasa sy ny toerana misy vocation touristique be. Fa mahalana ny mahita tompona ndraiky sanako amin'ny teny hoe resitsika amin'io lafiny io a, andaontsika ihoatra hitady hevitra fa mahamboamboatra, mandamindaminy eo mahamboamboatra eo, nefa n'io resaka any atsimo io a, io tena io ny échec, tena échec ngeza be tao anatin'ny fitantanana ny tohitohy matoy izy io tena mirongatra be ohatra an'io. Voalohany indrindra aloha rehefa mijery ny vahoaka zany a, dia ny traikefa ananany tompona ndraiky de resy ny traikefa ny tahandro. Zay ny zava-misy zany ka traikefa mihitsy le sa fitaovam-piadiana sa olona resaka traikefaka tafiditra anatin'ny traikefa neny fitaovam-piadiana e. Matoane zany aloha misy fitaovam-piadiana mandehandeha any amin'ny dahalo e, de fantatritsika ary ny fitsorana sy firesahana momba an'izay no tena ilaina ahafahana mahita hoe taizany ny avin'ny olana e. Tadidintsika tsara fa nisy conférence de presse natompona ndraikitra de napetra ny historiquement tany amin'ny folo taona lasa ny fivoahambasy a. Lazainy mandehandeha io basy efa tamin'ny folo taona lasa, nefa fantatritsika fa ny marika ny basy a de tokony ahafantarana hoe avy taiza le izy, fa tsy mbola nisy mihitsy ny tena famongarana hoe tena zao ny avin'le izy. De lasa ohatrany hoe tsy fotinay raha manana basy PDP ireo talo ireo, tsy fotinay ireo, fa ngamba misy vazaha mihitsy avy any manome basy an'ireo, misy mercenaire manofana an'ireo, zay fomba filazan'le izy zay a, de fialana zikla ihany. Satria zany tokony manaikitsika fa tsy ampy zany ny traikefatsika hoentina miady amin'ireo dahalo ireo. De zay ny vazovazo ratsy ny eny an-dalana hoe mety hoe israelianina, israelianina no enjana amin'ny fampiofanana ny fitadiavana any anatinatiny any. Fa resy misy zao ny teny efa maty ny remenabila velona ndray maty ndray alo ajantsika io zay resaka mety hoe mampalahelo a, hafinaritra daholo ny vaovao entina eto manomboka izao a, ny diary no anomboantsika azy. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Manolotra anao ny diary. Ye, tonga sondray tahiry. Ye, miarava ny gôty aloha. Iresaka kely ny teatra sika tamin'ny heritaona dia nisy ny fampisehoana nataona ankizy avy amin'ny fikambanana antsoina hoe Zaraina. Izy ireo moa zany dia nanana olona na mpianatra sy ny taiza teo amin'izay fahaizana teatra izay dia ho amerikana avy any Broadway. Tonga eto indray ankehitriny ireo mpikambana anatin'ny Zaraina Broadway ireo ary dia mampiofana mpampiofana ihany koa ao anatina ONG maromaro eto Antananarivo. Aoriana ity fampiofana itya dia hisy ny aseho lehibe izay ho karakarain'ireo mpampiofana eo anivon'ny ONG ireo ary dia mazava ho azy fa ny ankizy no aneho an'izay teatra izay amin'ny volana jona. Fitaovana iray entina anabezana ny ankizy any anivon'ny fitoerana mandray an-tanana azy ireo ny filalaovana teatra. Mila manaraka fiofanana ireo mpitaiza azy ireo toy izao ataon'ireto tanora sy mpanabe avy amina fikambanana tsy miankina ireto. Amerikanina roa avy amin'ny fikambanana Broadway Zaraina manana traikefa manokana amin'ny tontolon'ny teatra no mampita toro ay ho azy folomianada. Ny ampianarina aloha zany a satria vao manomboka izy zao de ilay hoe teknika hoentinao zany amolana ny vatanao ny sainao a mba hahafahanao manatanteraka zany ilay teatra. Ny sem de lak no mikarakara ity fampiofanana ho an'ireo mpanofana ity aritra roa herinandro ny fizarana traikefa eo amin'ny fomba famoronana sy fanoratana tantara ho any ankizy ary ny filalaovana sy ny fiainana izany rehefa eo an-tsehatra. Izy zany a dia fiaraha-miasa amin'ny UNICEF aloha voalohany indrindra izay miara-miasa manasongadina ny ankizy kely foana dia ireo ankizy kely ireo zany a mamoaka ny hevitrany a dia hitanay hoe ao amin'ny teatra zany no activité metimety kokoa amoahana izay expression izay fa ao aoriana izahay zany a manana projet foana hoe ny ankizy kely a dia amin'ny klasy rehetrarehetra sy amin'ny fianarana rehetrarehetra dia ampianarinay a anao ary klasy teatra mihitsy na ohatra ilay ary klasy peinture izay nisy tato aminay ary klasy na conte ary klasy marionette izay nefa nisy.
Telopolo ireo ankizy avy amina ONG efatra azo tombony amin'ity tetika CMD Lac sy ny Broadway zaraina ity. Avondrin'izy ireo manomboka amin'ny 25 Mei ary ampilalaovina anatina piesy teatraly hifandromonan'ireo mpampiofina nanaraka izao fiofanana izao. Tantara izay aseho an-tsehatra amin'ny volana Jona anamariana ny tsingeritaonan'ny UNICEF. Izay anisany vitantsika ihany ny vokatra rehefa vita fa rehefa misy olona manatraikefa tonga dia ararotana izay foana ny tokony atao aloha izany tsy nina satria tsy matosika tsy mitrandraka ny ilmenita dia tsy nanantsika nitraikefa araroty rehefa misy dia saotra anao tahiry mitondra niny diary iny a raisika indray andry lalaina andray masy. Le Sportif, la plus grande maison du sport à Madagascar, près de la station Galana Mbutflau, vous présente la Minute Sport du JT. Manon Andrew Lalena. Salamatsar, miarabana rô miralay anko. Ya, ny horesantsika dia baolina kitra sy ny rally sy ny basket a, ina no anombona azy ary. Ny taranja fanamorina fiarakodina no mbontsika satria ho tanterahana ny faharenan'andro avy izao ny dingana voalohana fiadiana tompon'aka Madagasikara amin'ny alalan'ny rally total izany iray amin'ireo ekipage sivy amin'ny telopolo ny soratra narina ny ray anjara amin'izany Indrianja sy Fanja hitondra ny Subaru Impreza PME arahantsika fanadiadiana. Andro vitsivitsy sisa dia iroso amin'ny hazakazaka ireo mpandray anjara amin'ny rally total. Anisan'ny efa nandray anjara tamin'ny taona lasa ny ekipage mixte Drianja sy Fanja izay manamory ny fiara Subaru eo amin'ny sokajy M12. Ny orinasa PMU moa no nanoana ireto mpilalao ireto tamin'ny taona lasa, mbola nampanantena ihany koa ireto farany ny amin'ny fanohanany any Drianja sy Fanja amin'ity taom-pilalaovana vaovao ity. Nahafapo ny orinasa ny vokatra tamin'ny heritaona ka tapa-kevitra ny anoana tanteraka izy ireo hatrany amin'ny farany ity taom-pilalaovana ity. Araka izany dia misy ny fanatsarana teo amin'ny fiara Subaru. Ny fiara angamba aloha tsy dia miova firy au niveau performance fa ny fiabilité donc ny raha nataonao ny kojakoja zany natao vaovao daholo. Teo bony misy miova kely zany hoe mety misy kopla fa tsy mampandeha azy hoe mafy kokoa zany fa lasa misy kopla kokoa eto bony. Somary niova kely amin'ny mahazatra ny lalana ity rally ity satria maro ireo épreuve spéciale no tanterahana eny amin'ny lalam-pirenena voalohany eny. Faritra izay misy toeram-pivarotana PMU maro. Somary mafy kosa nefa ny ady atrehan'ireo mpanamory noho ny lalana izay mety animba fiara. Mafimafy ny lalana efa niezaka ihany ny organisateur zany manamboatra azy tsotra satria ampian'ny fahavaratra moa izy. Fa na dia zany ary misy mpampity zany tena mafy ny lalana. Rehefa tsara zany araka mandehana, rehefa ratsara tsy maintsy mampitambitambina koa fa tsara atao hoe mandeha mafy fa. Lava, lava, lava zany ilay izy sady mafy ny rally. Ezaky ny ady mafy ny ekipage Drianja sy Fanja amin'ny ity rally total amin'ny farany herinandro ity. Ny ho tonga hatramin'ny farany nefa no tena tanjona ho an'ny Subaru PMU. Ezaka hatrany tsika mba hitondra ireo ekipage andray anjara sy vaovao mahakasika an'iny rally iny. Fa mitaranja basketball kosa dia nanomboka androany tsy amin'ny kianjan'ny Tafo Mahamasina ilay tournoi international de basketball izay tafiditra anatin'ny fanomanan-teny ny ekipa malagasy latsaka ny 8 taona sokajazala amin'ny fiatrehana ny afro basket U18 izay atao eto amintsika amin'ny volana aogositra ho avy izao isan'ny lalao natrehana tao anatin'izany ary isan'ny ekipa mandray anjara ny ekipa reunionnaise ny CS Portoise miampy ireo ekipa vita Madagasikara ny Bitol ny GCSA sy ny maro hafa ny sokajy vehivavy eo amin'ny sokajy lahy kosa ny ankoatran'ny sélection U18 dia hita tao ihany koa ny ekipan'ny polisy, ny ekipan'ny zandary ary ihany koa ny ekipa ny tompon-dakatsika zany dia ry zareo avy eo amin'ny CBAM izay miatrika ity fananana ity. Amin'izay vaovao izay ihany ny MBTOL dia nitanterahana tamin'ny farinandro teo koa ny fionambe fivoriambe ny kluban'ny MBTOL ka fantatra tamin'izany fa itsy aliva raha jobelina indray no hitantana ity kluba ity izay fa tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny sokajy maro samihafa amin'ny sokajy vehivavy. Ny farany ara ny baolina kitra afadiafy ity fananany ity tsy toy mahazatra satria raha araka ny nambara teo am-piandohana misy ny ekipan'ny zandary sy ny polisy any amin'ny basket, misy ihany koa ny ekipan'ny zandary sy ny polisy any andorany fotsy eny arahantsika ny fanadiadiana. Afadiafa mihitsy ity fananana karakarain'ny fikambanan'ireo tanora eny andorany fotsy miaraka amin'ny Tim Bertin sy ireo mpitantana ny ivon'ny kommune andorany fotsy eny amin'ny kianja Belgika ity. Ankoatr'ireo ekipa efa mpanahy anjara amina fananana eny an-toerana
De isan'ireo andray anjara amin'ity Coupe du 26 juin ity ihany koa ny polisy ny Tanjombato sy ny zandary avy amin'ny brigade nandoranfotsy. Le izy zany fitaizantena le izy, fitaizantena fehefahatra amin'izay zahay ao andoranfotsy manao sport foana. Tsy io moa hoe tsy misy hoe ho tonga atraiza fa fitaizantena arak'izay teneniko zay, fitaizantena le izy de fitaizantena e. Fitaizantena tsy ilaina koa le sport amin'ny asa zany tena marina. Ndiky zany fa mifandray ary mifanentana ary mifanotrana zany ny vahoaka sy ny mpitandro filaminana mba ahafahana mifandray mivantana ka amin'ny resaka hoe fifanampiana na resaka information na renseignement zay mety ilain'zareo a, sady karazana fitaizana ihany koa izy a, dia miara-misona mivoaka ny mpitandro filaminana. Ao aminay zany tena mavitsika mihitsy na raha vao resaka football zany tena io zany sport mba tiana eo amin'ny brigade ny andorana fotsy ho football. Tsy nanavaka izany raha teo na reo mpikarakara na ny team Bertin zay mpanohana fa tafiditra ao anatin'ny tanjona tiany izy ireo tratrarina tokoa izao fandraisana anjara ny mpitandro filaminana izao. Ny fanantenanay moa zany de mba iroso hatrany ireo tompona andraikitra zay mitantana n'izany sport rehetra zany mba tsy emitra fa mba hampirisika an'ilay tanora mba hahafahana mitaizan'ireo tanora ireo ialana amin'ny fidorohana zava-mahadomelona, satria fantatritsika tsara fa matanjaka de matanjaka io zava-mahadomelona io amin'izao fotoana izao, kanefa raha tsy misy zay fitaizana ny tanora ao anatin'izay fitaizam-batan'izay a de mety irona makany daholo ireo tanora ireo. Ito isaky ny farany herinandro ny fananana ka izy dinga nyfanitsanana sy dinga nyfamaranana toy mazatra ihany. Hiezaka ho ampitsara kosa ireo polisy ireo zandary eny ambony kianja raha araka ny nambara mpitarika azy ireo na de misy betsaka azy ireo anatiny asa amin'ireo andro ny lalao. Mafinaritra kosa mijery an'ilay bakely miondrika niaraka amin'ilay ekipa teo fa le reportage ataony andro lalaina aleoko ny areny. Mafinaritra le bima mangozozo kely sy ny sady le zandary mababokotranina ohatrareny izy de rehefa zay vita kotrany hoe de mena tsimo e, manao exercice de tira zany dalahy rehefa vita ny baolina tira. Tiro bu izy de mahafaka mba manao tira efa tokony mila kotrana tokoa ny le manenjika an'ilay talo ry fazofazo zany fa le zandarytsika ve ampy an'ilay traike farapatana tsara le rehefa tena raikitra ny ary ary ny eo amin'ny tifitifitra koa misy balalaniana anaovana exercice tokoa ve de zay. Mety manampy azy ihany koa zay fanaovana baolina kitra zay aloha sy fanatanjahantena amin'ny ankapobe tokony ka de misaotra anao andro lalaina hiditra anatin'ny meteo arytsika. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Ni météo, à tout le chini Sardine Julie. Ar, niel smiar, manjivu nvat. La météo en toute sérénité avec les assurances Ar. Ny maripana no jerentsika ary a sy ny toetry ny andro a eto Antananarivo Antsirabe ary Tomasina. Antananarivo amin'izao fotoana dia 2:00 ny maripana ary idina ray monja izy a mandraparain'ny andro a 1:30 raha mpitso maraina. Ho an'Antsirabe izay mbola mitohy ny antsika tamin'ny mal de 6 degré androany a mbola 6 ihany koa ho an'ny raha mpitso maraina no mangatsika indrindra. Ho an'ny Tomasina indray kosa dia ny maripana ambany indrindra 20°C ho an'ny raha mpitso maraina ny latsaka kely izay hoarina tamin'ny alina teo. Tontolo andro ny raha mpitso ary fa 4:30 ny volana mey eto Antananarivo dia 20 ny maripana mafana indrindra amin'ny atoandro manomboka amin'ny 2 ka hatramin'ny 3 eo amin'ny 5 sasany latsaka 7 ny masoandro no ilentika. Ho an'Antsirabe indray kosa izay eritreretina fa isy orana malefaka ny ariva amin'ny 4 ka hatramin'ny 5 eo dia 20 no mafana indrindra ary 8 no mangatsiaka indrindra amin'ny 6 maraina. Farano ho an'ny Tomasina izay tsy misy ny orana aloha ny rampitso a 8:30 mafana indrindra tsy miova izay maripana izay a tsy miova ihany koa zany toetrandro anareo any a Tomasina. De ho antsika ihany ny teny farany tsaiko ny resaka 13 mai mampalaza teo zay le iverenana foana le teo le resaka hoe 13 mai androany a fotoana angamba zao milomana an'le lakilosy tsy le tarifa lakilosy a amin'le tantara fa satria ny ankizy a tena mila ampianarana ny tantara tena nisy de ny tantara tena nisy ingy zany de zay nisy na mandratra io na mahamenatra io na malala baraka io na mahafaly io a de tokony ho soratana de ampianarina ny ankizy ampianarina azy tokoa ahafahany mivoatra rehefa avy eo satria ohatranay zany tamin'izay mbola nanao CEP sy nanao BPC de tantara momba ny 1947 sy 1972 no loa hevitra tao anatin'ny ady hevitra ary ny mampianatra tantara na mampianatra Chine na mampianatra sovietika sy ny sisa. Ny ankoatran'izay moa zany de tsy mpiteny foana amin'ny fivoarantsika sy ny fandrosoana ohatranao zao fanirinao ny anao tele fa asa matotra vokatry ny mba fanirin'ny tsirairay no azo no atao zay vao afaka tena mandrosotsika satria betsaka ny
lasa fitongilanana sy ny hoe tsy fahazotoana manno fianarana loatra intsony noho ny toerana ametrahana ny anatra tsy amin'ny tokony ho izy sy ny lasa fetomboan'ny toetsainana ny opinion amin'izao fotoana izao manometsiny ny intellectuel na ny anatra hoe lasa mametsy fetsy lasa mitsoaka fotsiny sy ny sisa ny fifampitaizantsika teto na tokany izay fa dia mirarotro ho antsika malagasy roa ambiny efapolo taona teo aoriana encore mbola maître dia raha pitso amin'ny fitora sasa indray fotoanantsika manaraka eto amin'ny Dreamina trany veloma tompoko GT miaraka amin'ny simoji Tino tao hoe dalla sans plate cabne madio mora diovina manolotra anao ny LGT Saya hay pour un bien-être et une bonne forme pensez à Beauty Center Antanmen dans LGT Matsirina andro na tsina vovotsira tata salt nanolotra anao teo ny LGT tata salt spaghetti el maleka le spaghetti de la fiesta LGT miaraka amin'ny el maleka Tistec Supreme Center, Beurir Quebec 501, 4e étage. Vous présente